Zay zany a, tantsaha coopérative Salohy, mpamboly vary, membre Fecritama. Ny Fecritama fikambanana tantsaha ihany koa le izy, maromaro a, be dia be ny vokatra ao fa ny rasera, misy ny fiompiana, misy ny fambolena, fa ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra angamba no tena imasoana. Ny zavatra tsikaritro aloha, satria za nanatrika an'le journée voalohany angambany izy iny teny Nanisana, dia ny zavatra tsikaritro, nisy fivoarana be dia be le izy. Satria nahoana moa? Miverina nisy fanavaozana zany tao a, misy an'le hoe contact SMS iny zay tsy nisy tamin'ny voalohany, dia iny zany a hitako hoe haingakaingana kokoa ny fandehan'le zavatra. Ty resaka teknôlôjia ity a, be dia be ny mieritreritra hoe sarotra ampiasaina le izy a, nefany raha ohatran'izao fanamorana fifandraisana amin'ny olona rehetra zao, dia hitako mahasarika kokoa zany zay hoe tonga dia misy fifandraisana avy hatrany amin'ny alalan'ny SMS amin'ny telefaonina izay azo ampiasain'ny daholobe. Le zavatra navoakanareo androany zany zay no tonga dia nahasarika ahy, zay ny zavatra vaovao hitako androany aloha. Ny zavatra voatsikaritro a, somary vitsivitsy le olona manatrika izay hitako hoe mampalahelo ihany le izy, satria zavatra tsara le zaraina dia vitsivitsy le olona manatrika zany a, any angamba no hitako tonga dia tsikaritro voalohany, tsy fantatro na hariva aloha na manao ahoana fa zay aloha no tsikaritro hoe vitsivitsy ny olona nanatrika. Ya, ny hetahetako moa zany, satria za ohatrana manokana zao a, nanatrika an'le journée voalohany a, de za mihitsy no ohatran'ny hoe ni-insiste zany hanatrika an'le izy, satria nahaliana ahy le famelabelarana nataonareo. De zavatra hitako mba angatahako fotsiny zany aminareo a, ohatra hoe ohatran'izao zao manao lancement le produit nareo, mba ampahafantarina bebe kokoa e, ho fantatry ny olona rehetra le izy a, na tsy olona ao anatin'le fikambanana ary fa na ny olon-tsotra mba tsara mahafantatra le izy, satria reny contact apetraka rehetrarehetra reny zany mba tsara raha hoe asiana suivi, hoe andefasana retour le olona rehefa misy zavatra ataonareo. Izay no mba angatahako aminareo hoe velabelaro kokoa le fampahafantarana. Rehefa mahafantatra ny olona zany be dia be dia vonona koa ny hanampy. Moramora kokoa zany ny hanampian'ny olona rehefa mahafantatra ny zavatra ataonao izy noho ny hoe ianao samy ianao irery ihany no ao. Izay angamba no.